Fampitandremana momba ny alon-drano. Ho an'ny fampitandremana miloko maitso, roa hatramin'ny dimy andro mialohan'ny hatongavan'ny alon-drano vaventy. Mbola milamina ny ranomasina fa kosa samy mailo. Aza miandriaka lavitra mihoatra ny roa andro intsony. Fantaro ny fotoana hisehoan'ny alon-drano, kajio arak'izay ny fahafahana miverina an-tanety. Ho an'ny fampitandremana miloko mavo, iray hatramin'ny roa andro mialohan'ny hatongavan'ny alon-drano vaventy. Aza miandriaka lavitra na mihoatra ny 12 ora na amin'ny alina intsony. Akaro amin'ny toerana azo antoka ny lakana sy sambo ary ny baka. Mialà amin'ny morontsiraka ny mpanjono sy ny mpitsangantsangana. Ho an'ny fampitandremana miloko mena, efa voakasiky ny alon-drano na ho voakasika ao anatin'ny 12 ora manaraka ny morontsiraka. Aza miandriaka intsony. Ajanony ny fifamoivoizana an-dranomasina. Aza milomano intsony. Ialao lavitra ny morontsiraka sy ny torapasika. Mandritra izany fotoana rehetra izany, henoy tsy tapaka ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro. Izarao vaovao ny toetry ny andro ny manodidina anao, araho ny toromarika omen'ny tompon'andraikitra eny an-toerana.